Araky ny famantaranin dia misy ny fandarana vaovao izay fokarin'ny fandarana mahery dia ny fotosalainy izay izany izay resahana rano fotsiny makasika ny baolina kitra isaky ny alakamisy alina izy io izay arahanao eto amin'ny fahitalavitra MTV isaky ny amin'ny valo ora sasany iarahana miasa amintsika mpakafy sy mpikirakira ny baolina kitra ihany koa izy ity koa isika rehetra izay manam-baovao makasika ny baolina kitra dia afaka manatitra izany aty amin'ny fandarana mahery na miantso ny tenako na miantso ny namana zakinorako tomanana dia iarahantsika manosika izay fampandrosoana ny baolina kitra izay amin'ny alalan'ny fandarana foty challenge izay ny amin'iny dia mbola hijanona etsy mikianja be ny mamasina ihany isika ho malaza botsy sy no nytanterahana ny hetsika izay ho fitakiana fametrahana ny kianja sentetika izay apetraka etsy mamasina maro be ireo mpikirakira mpiti baolina kitra mpilalao no tonga atetsy amin'ny kianja ny mahamasina namaly izay antson'ny ligina analamanga izay fombazana tanteraka no azo ilazana ny hetsika fitakiana ametrahana ny kianja sentetika eto andrenivohitra nataon'ny fianakaviambeny baolina kitra eto andrenivohitra atetsy mahamasina ombala sabotsy mpilalao sy mpitantana mpakafy maherin'ny telo arivo tokoa mantsy no nanio ny firaisakiana tonga teny an-toerana tamin'ny fotoana io noho ny tsy fanomezan'ny prefektura lalana handeha anao azakazaka manodidina ny farihana nosy dia nijanona tao anaty kianja ihany ireo mpanao fitakiana nosoloina azakazaka manodidina ny kianja izany fivoahana sakena tao izany azakazaka izay nitarihan'ny kintany baolina kitra teo aloha toandry baovola metra kira jeremy abdo ho azy ireo dia ny fitsinjovana ireo tanyketsany baolina kitra malagasy no nanapahany hevitra anoana ny hetsika nambaran'eo gistin baivola ary fa rehefa tsara ny fotodrafitra aza dia manaraka ho azy ny vokatra tsara de ce am ieșit că mai sunt și să fie cam tot mai sunt și în zon la noi fa ma tot cu eu la noi că ne știa la mai bun că te era minua pa Maria Cica la laptu la Sirene la Gostron Zor pa Elena pe echipe Raiti ma nu o știa bun a faru în zale și o dacuodă nu era pa de echipa Sirene să fie la noi echipa Sirene un pe la Gostron Zor ankoatra izay dia tonga niara-nentana tamin'ny ligina nalamanga ihany koa ireo filohan'ny ligim-paharitra hafa toy ny avian'ny vakinakaratra mena be amoromany vaty vahafito viniany matsiatra ambony nambaran'ireo filohana ligy ireto ary fa rariny loatra raha apetraka eo mahamasina ny bozaka sentetika amin'ny mahakianjany renivohitry madagasikara azy taorin'ny azakazaka natao moa dia niaraka natory nameny ny kianja ireto mpilalao sy mpakafy ny taranja baolina kitra ireto ka nanao hika mafy anairana ny filoham-pirenena amin'ny tokony anekeny ny ametrahana bozaka sentetika eo mahamasina noentiny namarana ny fotoana dia nisy ny lalao firaisakiana nataondreo sokazotaona rehetra tonga teny mahamasina marihina fa nanoana ity hetsika ity nolotra tiserta ho an'ny mpakafy baolina kitra rehetra tsy akanavaka tonga teny an-toerana ny orange madagasikara any amin'ny filohan'ny repoblika indray izany ny baolina amin'izao fotoana izao taoriny ny fahavitan'ny hetsika fitakiana iny inona fa anaiky izany fitakiana izany ny filoha amin'ny maharay aman-drenin'ny malagasy tiakanavaka azy